Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana hatrany loha hanorana anao ny mety ho toetry ny andro indray ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia amin'ny ankapobeny tsy hisy fiovana firy raha ny toetoetry ny endrikendriky ny toetry ny andro manerana ny nosy, izany hoe aty amin'ity faritra tahantsika ohatran'ny somary mandrahondrahona aty amin'ny ankapobeny no mety hisy orana ao anatin'ny 3 andro ho avy sy aty amorontsiraky ny Manakara aty. Ny ankoatr'izay kosa aloha dia saika masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Mahakasika ny maripana dia ny maripana ambany no ho ahitana fiakarana kely any amin'ny manodidina ny alakamisy sy zoma any. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola mitoetra hatrany aloha amin'ny ankapobeny ny andian-javona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Misy tandrifin-drahona kely miserana aty amorontsiraky ny Maroantsetra sy Analanjirofo aty, fa ny ankoatr'izay dia mibahan-toerana hatrany ny masoandro mibaliaka. Tolakandro kosa indray dia mbola mandrahondrahona aty amin'iny Sava sy Analanjirofo sy Ambatosoa iny, ary mety arahana orana kely ny morontsiraka ho an'ny Ambatosoa sy aty amin'ny Antalaha aty. Ny ankoatr'izay dia mbola hita kely ny masoandro mibaliaka. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana rahampitso dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny vao maraina no somary mangatsiatsiaka ny Vakinankaratra any, tafiditra hatramin'ny 3 degré celsius raha ny vinavina. Morontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra. 25 ka hatramin'ny 30, 31 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Manerana ny nosy aloha dia Maevatanàna no mafana indrindra, 35 degré celsius. Tohiantsika ho an'ny zoma izay toetry ny andro izay aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny no misy tandrifin-drahona miserana saika ny tontolo andro, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tombatombana ho an'ny maripana raha ho an'ny zoma dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 27, morontsiraka andrefana 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Any Mahajanga mafana indrindra ho an'ny zoma 36 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny sabotsy dia misy tsokan'ny ala izay somary hita taratra, izany hoe ny rantsany afovoan-tany aloha dia ahitana an'izay mandrandrahona izay, mety arahana orana kely izy aty amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy Ambatosoa sy Antalaha. Fa ny aty andrefana izay faritra andrefana kosa dia masoandro mibaliaka hatrany no mibahan-toerana. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana ny sabotsy dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius mafana indrindra. Ny amin'ny afovoan-tany morontsiraka Sahana kosa manodidina ny 26 degré celsius eo izay mafana indrindra izay, doka 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any Mahajanga hatrany no mafana indrindra raha ho an'ny tontolo andro sabotsy 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao hampanaraka indray. Veloma tompoko.